Isaorantsika Sonia Andrendrina nitondra ny vaovao tao anatin'izay tapany voalohan'izay zao koa isika dia andray ny vahintsika tao aorianany ireny dokam-barotra izay narahana ireny amin'ny androany dia andro manokana izay ankalazana ny atao hoe sécurité santé au travail zany hoe ny fahasalamana sy izay hoe fiahinana izay fahasalamana izay eo anivon'ny tontolon'ny asa miaraka amintsika amin'ity takariva ity Rajaonary Santsirianitra izy dia talen'ny fiahinana social eo anivon'ny ministèren'ny asa miarabanao tonga soa eto amin'ny logité. Miarabanao Jeria dia faly miarabantsika rehetra ny tokantrano manaraka an'izao fandaharana vaovao izao. Inona moa ny atao hoe santé et sécurité au travail? Ny atao hoe santé et sécurité au travail zany dia arak'izay anaran'izay ny fiahina ny fahasalaman'ny mpiasa eo anivon'ny asa ny hoe eo am-panatanterahana ny asany na ny mety akon'ilay fanatanterahana ny asana na ny mety hoe fahafahany ara-pahasalamana manatanteraka ny asa anankiray. Manahoana ny endrika izay inona zany ilay tena hoe jerena raha ohatra ho anareo eo ministera zany inona tena hoe jerevanareo eo anivon'ny ministera manoloana an'izay raha ho anay mantsy zao dia mifantatra hoe ny mpiasa dia tokony ho salama afaka manatanteraka ny asany inona zany mety hoe andraikitra ny tsirairay na ny mpiasa na ny mpampiasa ny tokony orinasa manoloana an'izay inona ny andraikitra reo ministera? Ny eo anivon'ny ministera zany moa dia amin'ny hoe ny ministeran'ny asa no miahan'ny resaka fahasalaman'ny mpiasa zay amin'ny hoe fiahina ara-tsosialin'ny mpiasa dia ny andraikitra ny eo anivon'ny ministera dia manara-maso aloha voalohany indrindra hoe manana an'izay fiahina ara-tsosialy izay ve ireo mpiasa rehetrarehetra zany hoe rehefa mety mpiasa na misehatriny izy na misehatriny dia tokony hanana an'izay dia manara-maso an'izay zany aloha ny andraikitra voaloha hoe affilié moa fiteny anazy hoe affilié misy ny ataontsika hoe service médical interentreprise SMIE mazana moa dia ohatra hoe ny OSTI foana ny voateny fa raha eto Antananarivo izao dia misy ny OSTI ny AMIT ny FUNES dia ny ESIA dia ny anjara andraikitra ny fanjakana voalohany indrindra zany amin'izay lafiny ara-pahasalaman'ny mpiasa zay dia ny hoe affilié amin'ireny service médical interentreprise ireny hoe ny mpiasa tsirairay avy eo anivon'ny orinasa ahafahana voalohany indrindra izay hoe misoroka na hoe manara-maso ny fahasalamana misoroka izay mety hoe aretina sanatria ho azony vokatry ny fanatanterahana ny asa na koa hoe alohan'ny anatanterahany asa anankiray hoe mety amin'ny toe-batany amin'ny toe-pahasalamana ve ny asany anankiray. Tsy maintsy misoratra anarana tsy maintsy affilié ve ny mpiasa zany rehefa orizany sa hoe ny orinasa no tsy maintsy affilié ahoana moa zany fandeha ny orinasa zany no misadere zany moa zany lazantsika anazy misoratra ao anatin'ny mikambana ao anatin'le service médical interentreprise ary tena tsy maintsy zany izay zavatra izay didin'ny lalàna dia tena tsy maintsy obligatoire moa izy tsika fa mahavoasazy raha toa ka mampiasa olona zany orinasa anankiray nefa tsy manana an'izay fiahina ara-tsosialy tsy mikambana ao anatin'ny ray amin'ireo raha eto Antananarivo moa zany mazava ho azy fa eny amin'ny faritra koa manana ny anazy izy dia raha eto Antananarivo raha vao tsy miditra amin'ireo zany ny mpampiasa dia voasazy araky ny lalàna zany. Ijeran'izay lafiny lalàna zay tsika rehefa avy eo fa mialohan'izay misy fantaniko anankiray farany angambany hoe inona ny tena hoe karazana olana hatreny mpiasa matetika rehefa nivon'ny asa moa zany eo ny raritsaina ilay hoe pression eo ihany koa ilay tena hoe aretina ilay hoe mikohaka marary an-doha sy ny tany inona ny tena hoe matety pitranga zany? Matety pitranga aloha ny satria mantsy ireo le service médical interentreprise voalazantsika teo aloha teo dia mandefa tatitra foana périodiquement amin'ny fotoana efa voafetra zany hoe isakin'izao izy no mandefa tatitra dia araky ny tatitra izay alefan'ny zareo araky ny fitsaboana na n'izay prévention rehetra ataony zareo ny anivon'ny orinasa dia matetika le aretina ohatra ny hoe mikohaka marary kibo marary an-doha ohatr'izany tension miakatra diabète ohatrohatr'izay zany no reny zany le ohatra ny aretina matetitetika mpahazon'ny olona le mandeha amin'ny dokotera tsotsotra reny ihany reny zany tena betsaka fa na izany aty zany misy ihany ny aretina hafa fa araky ny tena hoe izay matetitetika dia izay zany no matetika mitranga matetika ihany koa dia tsikaritra fa tsy dia afapon'ny mpiasa rehefa mandeha makany amin'ireny toeram-pitsaboana ireny tsy dia mahafapon'ny mpiasa matetika ny miditra any amin'ireny inona mety hoe mahatonga an'izay?
eo amin'ilay tsy dia mahafa-po ngamba ny eny hatramin'izay ngamba ny tsy afenina fa mety efa misy matetika mitranga hoe rehefa tonga any amin'ilay service médical interentreprise dia ohatrany hoe tsy dia mahafa-po an'ilay mpiasa ny fanafody omena na ohatra ny resaka temps de repos hoe tsy mifanaraka amin'ilay aretina ny repos omeny dokotera nefa ny azoko marihana amin'izao fotoana izao a tena efa misy fiatsarany sy misy ezaka be ataondreo service médical interentreprise ireo efa tena misy fivoarana be sy dingana lehibe zany vitan'izy ireo araka ny zahay moa zany dia manao fanaraha-maso ihany koa mijery hoe inona ny zava-baovao aiza ho aiza indray ny ohatrany hoe ny zavatra ny tolotra na hoe ny karazana fitsaboana na karazam-panafody mety hoe misy hoe taloty tsy azo ampiasaina intsony ity indray zao no tena mety manara-maso an'izay zany zay dia ny azoko lazaina kosa angambany aloha hatreto tsy hoe miaro fa tena efa misy fiatsarany amin'izao ny oamarinina zany oamarin'ny gazety resaka momba ny lafiny lalàna indray sika satria raha ho anay zao dia ny fehezan-dalàna amin'ny fehiniasa zany hoe ny code du travail no tena fantatra nefa mety hoe misy inona ny tena hoe lalàna amin'ny fehan'izay raha hoe SST ilay hoe sécurité santé au travail zay araka ny teninao teo hoe misy ny code du travail iny aloha ny tena fototra zany atao hoe hitahita kely eo daholo zay mahakasika ny asa na ny fahasalamana ny zavatra hafa rehetra fa ankoatran'izay dia manantsika an'ilay décret 2003/62 zay mandrindra na hoe mifehy an'ireo le organisation syndicale organisation médical interentrepreneur ireo SMIE ireo dia manana an'izay 2003/62 zay tsika ankoatr'izay ao anatin'io moa zany mazava ho azy ny ohatrany hoe mametraka hoe amin'ny fotoana inona daholo ny fepetra ahafahana manangana an'ilay service médical entreprise ahoana ny fomba ny fitantanana anazy fomba fidirana ny fomba fialana zany rehetrarehetra zany ny fepetra hoe iza daholo ny dokotera tokony ho ao aiza ny misy autorisation na misy taratasy fanamarinana hoe ity dokotera anankiray ty na mpitsabo anankiray ty afaka manatanteraka afaka miasa eo anivon'le service médical interentreprise dia zay rehetrarehetra zany zany hitantsika ao anatin'izay le décret 2003 loi plutôt azafady loi le izy loi 2003/62 ankoatran'izay manana koa tsika ny code d'hygiène de sécurité d'environnement du travail loi koa izy io 94/027 manana an'izay koa zany tsika manampy ihany koa amin'izay resaka hoe izay hoe hygiène sécurité eo anivon'ny toeram-piasana izay zay ny eo anivony eto amintsika misy ihany koa ny atao hoe traité international na hoe convention izay nosoniavin'ny Madagasikara ilay hoe ratification manahoana mikasika an'izy ireny misy tokoa ny convention internationale eo anivon'ny OIT tsika mompikambana eo anivon'ny OIT dia misy an'le convention numéro 102 fa hatreto aloha zany efa elaela ihany le izy fa mbola tsy vitantsika ny ratification izy io zany dia convention concernant la sécurité sociale zany hoe rehefa fiahina ara-tsosialy zany na ny fahasalamana na ny resaka hoe maingy anazy hoe ny knaps angambany ohatr'izay dia reny resaka rehetrarehetra reny zany hitao fa efa ela izy io fa tsy hoe voazao akory ny tsy natao fa efa ela dia mbola angambany andala piketrehana zany fiteny andala piketrehana an'izay zany tsika hoe ahoana fa na izany tsy zany ary nefa ny zavatra rehetrarehetra voarakitra ao anatin'io convention 102 io sur la sécurité sociale io dia efa saiko voajantsika daholo efa manana ny lalàna antsika dia efa le zavatra rehetra lazainy ao tena ataontsika hoe 70 isan-jato na mihoatra ary efa voajantsika daholo ny zavatra lazainy ao fa ngamba mety hoe fanaovana azy amin'ny fomba ofisialy fotsiny angamba sisany mety hoe iratifentsika anazy zay zany mikasika ny lalàna amin'ny ankapobeny anisany afaka hijerevana avokoa moa zany zay loha hevitra tamin'ity fankalazana tamin'ity androany ity dia ilay hoe
harcèlement, violence et harcèlement au travail. Manahoana ny endrik'izay eo am-piasa satria zavatra tsy azo lavina ny fisiny izay harcèlement, violence, herisetra moa zany eo anivon'ny toeram-piasana tsy voatery ny vehivavy ihany fa na ny lehilahy dia ny mpiasa rehetra dia voakasika izay avokoa mantsy. Tiako marihana kely aloha zany fa ty moa zany isan'ity trangan-javatra isan'ity aretina izay tsy azo anoharana ity fa raha ny tokony ho izy zany ohatry ny fanao isan-taona isaky ny 28 avril fankalazana ny SST maneran-tany dia misy thème dia tamin'ity taona ity zany ny thème raha ohatra ka tsy nisy dia izay mihitsy ilay hoe violence et harcèlement dans le monde du travail. Dia fatao isan-taona manao journée porte ouverte mampafantatra ny olona ny zoany mampafantatra ny manao échange zany amin'ireo mpiasa ny mpitsidika ny stantsy ny rehetrarehetra hoe manahoana ny zavatra iainanareo any amin'ny toeram-piasana inona daholo ankoatran'izay efa ataon'ny SMIE satria SMIE koa manantona eny anivon'ireo le orinasa izay adhérent amin'izareo membre amin'izareo dia manao ny enquête fa mandritra ny journée mondiale koa rehefa manao journée porte ouverte dia misy échange en direct zany amin'izay olona te hitondra ny etaetany eo fa raha ataontsika hoe mahakasika an'izay tena hoe harcèlement na violence dans le monde du travail zay ataontsika hoe mbola sarotsarotra angambany sarotsarotra ny fitarainana eny anivon'ny tribunal sy eny anivon'ny inspection du travail amin'ny ankapobeny iny ngamba mety hoe tsy dia tena hijirantsika lala satria zareo ny manao ny enquête sy ny mijery hoe ahoana ny fomba hiprovena anazy izay mety hoe sarotsarotra ihany fa ny antsika moa zany amin'ny maha hoe journée mondiale an'ilay SST ny tena jerevana dia hoe ny akon'izay harcèlement izay izay violence zay psychologiquement amin'ny mpiasa tsirairay avy satria mety hoe fomba fiteny mety hoe objectif irréaliste tsy sarotra ohatrany hoe tsy possible zany fitakiana mihoapapana angambany azo ilazantsika anazy ataon'ny tompony orinasa izay zavatra izay nefa miteraka ilay ataontsika hoe pression na stress mystère médical be tabe moa azo ilazana anazy dia miteraka an'izay zavatra izay dia miteraka aretina ilay izy rehefa avy eo miteraka aretina ho an'ilay mpiasa izay moa ilay lazaintsika hoe risques psychosociaux izay miantraika amin'ny mpiasa fa eto amintsika aloha zany ilay izy mety hoe efa misy efa karakaraina fa tsy dia tena mbola tena mivalapatra be mandeha any amin'izay loatra hoe ahoana ny fomba hijerevana an'izay hoe inona ny tena endrika isehoany amin'ny mpiasa amin'ilay mahavictime anazy amin'izay risques psychosociaux izay dia izay ngamba ny tsara mbola hoe anentanana koa an'ireo izay moa zany amin'ny alalan'ireo SMIE ireo foana no miasa satria zareo no mifandray mivantana amin'ilay mpiasa eny anivon'ireo orinasa izay mpikambana ao aminy dia manome ny toromarika izay hoe jereo mahakasika an'izay ilay hoe risques psychosociaux satria ateraky ny harcèlement sy ny violence eo amin'ny monde du travail izay dia manentana an'zareo hatrany hatrany hoe jereo ataovy fanadihadiana reo le médecin du travail koa moa miasa anaty SMIE efa nahazo fiofanana mahakasika an'izay le hoe psychologie du travail sy ny rehetrarehetra izay dia entanina mandrakariva zany zareo hijery manokana an'izay fa tsy ionina fotsiny amin'ilay visite mahazatra ohatsika ilay mijery hoe ina marary anao mijery tension mahita tsara ny maso tsy haiko testana diabète sy ny sisa fa miompana kokoa amin'izay zany sahy miteny ozy izy ilay loha-hevitra hoe sahy miteny briser le silence ozy izy aiza zany no tokony tsara miteny zany any amin'izay araka ny tenenao zay any amin'ireny SMIE service médical interentreprise ireny na any amin'izay mety toerana tsirairay afaka mety hoe afaka hizarana an'izay vesatra izay zany marina mihitsy izay teninao izay ho anay manokana zany tsy hoe fitaovana moa zany fa izay ngamba mety mahamoramora ny azy aminazy hoe fitaovana eo am-pelantananay zany zao dia ny SMIE satria afaka manome consigne andry zareo zay dia ry zareo no manantona ny mikarakara ny adhérent zany dia mikarakara manokana mahakasika an'izay le hoe harcèlement zay dia afaka manontany afaka miresaka malalaka amin'ireo mpiasa izay karakarainy zany hoe inona ny olana arak'izay tena hoe sahy miteny fa na izany ihany koa dia eto ngamba dia efa afaka miteny hoe manentana ny mpampiasa manentana ny tompona andraikitra rehetrarehetra hoe
tokony hojerena akaiky zany zay harcèlement satria sarotra kokoa zany izy tsy ohatrany ohatrany hoe marary kibo dia hita hoe marary kibo na marary nify fa le harcèlement zany misy endriny be dia be manahirana indraindray mahasadaikatra ny resaka azy indraindray sarotra azavaina tsy hita mitombona mazava tsara hoe tiana ity dia tsy voatery hoe eto mantsy hoe tsy voatery mpampiasa satria ilay endrika hitantsika mantsy dia hoe ilay mpampiasa manao harcèlement mitady misy fitakiana raha nofo na hoe filana manokana moa zany tedaviny fa mio ihany koa ilay mpiara-miasa izay mety mila an'izay misy an'izay filana izay ihany koa zany hoe mpiara-miasa dia matahotra ilay mpiasa no izaran'izay noho ny le hoe fifaneraserana akaiky be loatra mety hitranga mihitsy zany hoe le be anao mbola tsy tonga any amin'ilay tena hoe mpampiasa le tena tompony orinasa fa le mpitondranao eo amboninao zany no mety izy na koa le tena le environnement du travail mihitsy no miteraka harcèlement sy miteraka violence mety tsy voatery pression zay ihany fa tena le fiarahamonina eo ampiasana mihitsy zany mety hiteraka an'izay dia zay zavatra rehetrarehetra zay dia zay hoe afaka ifampizarana afaka resahana amin'ireo service médical ireo satria tsy le harcèlement anazy fotsiny no tena olana amin'izy fa le akony ara-pahasalamana eo anivon'le eo amin'ny fahasalaman'le mpiasa mihitsy dia no fiatraikan'izay koa misy fiatraikany ratsy ho an'ny orinasa ihany koa ne satria tsy productif atsony le mpiasa rehefa dia tsy afaka miasa tsy mahatratra n'le tena le qualité tsara tedavindry zareo mahatratra le objectif fisorohana avokoa za rehetrarehetra zay entana misoroka zay le nitenenao tetsy amboalohany hoe tokony sorohana avokoa izany rehetra izany miditra amin'ny faraparana satria mandeha ihany fotoana rehefa resaka elaela etontsika tsy azo ditsita ilay coronavirus anisan'ny fepetra tsara horaisina amin'izao ihany koa ireny ampatsahivina moa zany ireny fepetra fisorohana izay tokony atao reny satria misy ihany aloha ny orinasa manaraka misy ihany koa izay mbola aza hoe minisa tsy afaka ny anaraka n'ireny fepetra fisorohana ireny misy ny fepetra efa napetraky ny fitondram-panjakana napetraky ny ministra mahakasika ny asa koa nametraka nanome note zany momba n'le fomba hanatanterahany orinasa raha ohatra izy ka manohy ny asany zany afaka manohy ny activité dia araka ireo fepetra efa henontsika isan'andro ihany hoe manaja ny elanelana ray metatra ao ampiasana tokony izy foana le gel le fanadiovana tanana zany à la disposition an'ny mpiasa rehetrarehetra ny cache-bouche sy zay mbola zay mety fisorohana na fiarovana rehetrarehetra tsara afaka apetraka zany dia tokony ho apetraky ny orinasa foana ny tena matetika moa zany iny ohatrany hoe tsy hoe mora moramora ihany le mametraka an'le ray metatra fa eo amin'ny tena matetika olana hita nandritran'izay fotoana misy fotoana moa mba tsy hoe mba fa midina ihany tena tsy maintsy manara-maso hoe mipetraka tokoa ve le fepetra nangatahana sy nitakina amin'le mpampiasa dia eo amin'le resaka le fitaterana an'le mpiasa zany matetika no somary miteraka koa satria mila lasa tsy maintsy betsaka le izy satria tsy maintsy ajaina le elanelana ao anatin'le fiara fitaterana zany hoe 1 mètre mihoatra tsy maintsy désinfectena matetika le fiara mitatitra le dia izany rehetrarehetra zany anisan'ny efa fepetra nyraisina koa dia ankoatr'izay verina foana amin'le resaka simio satria any no ahafahanay ohatrany hoe mampita amin'ireo orinasa tsirairay avy nametraka ihany koa zany nafarana ihany koa zareo hoe tokony hanao fanentanana eny anivon'ireo le toeram-piasana zay mpikambana ao amin'ry zareo amin'ny resaka fisorohana indrindraindrindra sy ny zavatra ny toromarika rehetra tokony homena na ny mpampiasa na ny mpiasa zay mbola manatanteraka ny asa tokony harovana araka izany ny mpiasa tokony sorohina ny tsy azahoan'ny mpiasa aretina na amin'izao coronavirus zao vanim-potoana misy coronavirus adina amin'ny coronavirus zao na koa amin'ny vanim-potoana hafa amin'ny ankapobeny mihitsy moa zany zay ny azo hamehezana azy raha avy aty aminay ny avy any aminao kosa raha misy teny azonao hamehezana azy dia fotoana zao ngamba ny hamehezako azy dia tsotra ihany hoe manentana atsika resaka asa moa le izy manentana atsika eny anivon'ny orinasa na ny mpampiasa mba hanome izay tena hoe fiarovana izay farany tratra indrindra zany ho an'ireo mpiasa mba hitsinjo anazy ireo sy ny vady aman-janany ary ihany koa ho an'ireo
mpiasa indray koa entanina ihany koa satria indraindray manome ny mpampiasa fa le mpiasa indray no kamokamo na hoe minitsy manatanteraka na mieritreritra hoe mety tsy dia tena mbola maninana ohatray dia manentana mandrakariva zany hoe arao foana ny toromarika na eo anivon'ny toeram-piasana na ny andalana na aiza toerana misy antsika satria le fahasalaman'ny mpiasa tsirairay avy dia azo lazaintsika hoe antoko ny fampandrosoana ny firenena satria salama ny mpiasa afaka miasa tsara mandroso ny orinasa tsirairay avy dia androso ny firenentsika lavitry ny aretina. Sotranao Rajoana Santsirianitra izay talen'ny fiahinana sosialy eo anivon'ny ministeran'ny asa nanaiky ny vahiny teto aminay. Dia misotranao Thierry dia mandra-piona indray. Eny ary izay ihany koa dia mametraka ny veloma mandravitafa ho amin'ny manaraka indray isaorana ianao ny tokantrano nanaraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo.